Gasy tompovavy a mangasitraka hatrany fiarana aminao mandray ny vahiny atondrondro any isika Andriamatoa Paul Larabary ministra teo aloha izy koa dia mpandinika fiarahamonina ary izay no antony anasantsika azy androany andinika ny raharaham-pirenena tena amaky moa zany ny raharaham-pirenena Andriamatoa Paul Larabary dia mba hiresaka amin'ny fomba tsotra amin'ny fomba zany atakara ny mpiainoantsika ny vahoaka malagasy ny toetra raha misy ankehitriny miarabanao ampanajana Andriamatoa Paul Larabary tonga indray eto amin'ny radio antsifa amin'izao atoandro izao miaraba antsika rehetra miaraba mandamanika ary miaraba ny mpiaino radio antsifa amin'izao atoandro izao ny raharaham-pirenena ankehitriny no resantsika Andriamatoa Paul Larabary nambaranay moa tao anatin'ny editorial teo zany mataom-baovao nametraka famontaniana hoe sanatriavina ve manomboka isika amina hoe crise post elektorala indray manoloana ny toejavatra maromaro zany mitambatambatra afo mirehitra etsetra etsetra ahoana ny fomba amakitsika n'izao raharaham-pirenena izao Andriamatoa Paul Larabary ia ny fomba ahafahana manao famakafakana andraharam-pirenena dia mainga amin'ny zavatra nisy heritaona lasa zany zany hoe tany amin'ny valo ambin'ny folo faraparan'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo dia manomboka tsika izao ny taona roapolo sy roa arivo efa hiditra amin'ny fahatelon'ny volana roapolo sy roa arivo dadio tsara fa nisy fiovana teto Madagasikara fiovana eo amin'ny lafiny politika nateraky ny fifidianana filohan'ny repoblika talohan'ny fifidianana filohan'ny repoblika dia nisy hery politika ny fanandrina ny mpitondra sy ny mpanohitra mpitondra amin'ny akapobeany dia ny HVM sy ny satelita miaraka aminy ny mpanohatra dia ny tim sy ny mapara raha ny valo ambin'ny folo soroa arivo no resahnao satria tany aloha ny tsy mpanohitra ny mapara ia tsy tamin'ny fomba ofisialy zany ia ka zay no nametrahako an'ilay fipotoana hoe faraparan'ny volana faraparan'ny taona valo ambin'ny folo soroa arivo no ingatsika ary io fifidianina filohan'ny repoblika tamin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo io a dia azoko lazany hoe fifidianana manatantara teto miraharahan'ny pirenena malagasy satria voalohany tao anatin'ny tantara no filoham-pirenenany mpirinasa no niala ary voalohany ao anatin'ny tantara no misy ny atao hoe filoham-pirenena mpisolo toerana zay zany a dia zavatra napetraka na lampandrenana narahana atsakany sy andavany manatantara koa io ao anatin'ny raharaham-pirenena satria nisy krizy tamin'ny raika amby roapolo avrily valo ambin'ny folo sy roa arivo izay a nangalan'ny HCC fanapaha-kevitra ny amin'ny hoe tsy maintsy atao governemanta iaraha amin'ny tantana ny governemanta eo ary ny antoko politika nanana lanja teo anivon'ny antenimiaram-pirenena tamin'izany a no anisany mitantana ny mapara ny HVM sy ny tim miaraka amin'ireo a indépendant io zany a ny ataontsika hoe ny zavatra ny angana heritaona mahery lasa zay raha raisina ny fifidianana filohan'ny repoblika premier tour fidinina voalohany dia tafavoaka ery aloha zany a ny kandida Rajoelina manaraka azy eto kandida Ravalomanana ary tatỳ aoriana lavitra be any amin'ny valo isanjato any ny kandida Rajoelinarimampianina mbola eto ndray zany dia tsy piako fa sambany teo amin'ny tantaram-pirenena no nisy kandida filohan'ny repoblika tsy nahafeno akory ny valo isanjato nefa filoham-pirenena perinasa manaraka eto moa zany reto kandida rehetra izay a ataontsika hoe a manodididina ny ray nalatsaka isanjato reo zany a no ataontsika hoe force politika izany hoe ny anomboka tamin'ny taona valo ambin'ny folo soa arivo zany a dia nivadika ny
sary sary politika nataontsika hoe rapport de force teto Madagasikara. Nareva ny fifidianana filohan'ny repoblika fiodinana faharoa, kandida fahatelo moa zany laza hoe tsy manonana n'iza n'iza, ary ny kandida maromaro ihany koa dia ny salasala teo ihany. Fa ny zavatra hita dia lany a ny filohan'ny repoblika Rajaonarimampianina. Rehefa nandeha zany ny fifidianana manaraka dia nataoko sary entina marotana angamba n'ilay fifidianana, natao hoe zay ny tena nitazona ny fijerin'ny olona de hoe fifaninanana amin'ny tima sy ny mapara ilay izy. Nandeha ohatra ny fifidianana depute a dia ny sary de hoe nijory zany ny tima hoe zay a no mpanohatra. Ka reo olona mety atao lazaintsika hoe tsy mahazotsoto amin'ilay fitondrana dia tokony anaraka anay. Nefa ny vokatra teo anivon'ny assemblée nationale dia fahatelo amin'ireo antoko politika ny tima raha raisina ho antoko politika mitambatra, raha raisina ho atao hoe zany hoe hypothèse ny atao hoe candidat indépendant. Zany hoe zany ny tima dia fahatelo aorina mapara moa zany zay hitantsika fa matanjaka, ny indépendant ary ny tima. Ny mahavariana koa nefa dia tsy hita tablao ny antoko politika HVM rehefa nandeha ny fifidianana depute. Misy membre ny antoko politika HVM nanao indépendant fa tsy nisy antoko candidat HVM. Itsika mantsy ohatrany hoe ny androany any ny hitantsika fa aloha zany tena atao mise en perspective daolo ny zatra rehetrarehefa manao le hoe analizanay mpanao politika anao andriamampipolarapa apetrako tsara zany hoe le HVM zany a raha ny fahitana ny ainga tari amin'ny président repoblika voadonadona voakitikitika tany amin'ny raika amin'nyroapolo avril ka voatery namoany HCC didy hoe mizara ny fitantanana ny firenena atreto amin'ny fifidianana solombam-bahoaka de niniena ny lanjany. Ny tima ataontsika hoe firy a ny kandidat, zany hoe sy tokony ao anatin'le hoe chiqué politika ankehitriny tsony ve ny HVM zany tsy miteninina mihitsy analiziny mbola tsy manao analizy a fa misite fe fotsiny aloha mba hahafahan'ny vahoaka sy ny mpieno mamerina kely satria mihazakazaka loatra ny toetra raha de ohatrany varintsika hoe ohatrany hoe adiny daholo ny zavatra nisetra. Ny tima izay a azo lazaina hoe tany amin'ny telo ambifolo soa arivo tany a dia antoko politika natanjaka ny ena koa ny heriny a teo anivo ny assemblée nationale. Nandeha indray tamin'ny fahatelo a ny fifidianana maire. Ny tima zany a raha ao anivoan'ny maire eto amin'ny Analamanga azotsika lazaina hoe tsy voakity tsy azoko tiana tsy azo eritreretina akory zany hoe a tima zany resy eto Antananarivo, tima zany a ny depute tima zany resy any Manjakandriana, depute ny tima zany resy any Tsirabe a fa de hitatsika fa voafafa ao anatin'ilay a sary ny tima koa zany eo nivoan'ny municipal. Zany hoe zany raha jerevantsika fofafa izy fa tsy manaiky hatramin'ny voalohanka hatramin'ny farany la hoe za aloha mbola tsy miditra amin'ny analizy a fa avy eo fa za zany mijery sary de avy eo de hoe ianao mametraka fanontaniana ianao fa ny analizy apetrakatsika aloha zany de le hoe analizy factuel zany hoe zavatra hita voasoratra hita masotsika ary azotsika tsapahitanana. Mainga amin'izay moa zany le izy satria karazana ataoko hoe manao sociologie politika kely tsika zany eto. Ka voafafa zany ny tima matanjaka zany ny mapara ary ny HVM zany a tena tsy hita tablo mihitsy. Zay zany ny sary amin'izao fotoana izao dia miditra amin'izay a ilay adihevitra nyresahanao teo. Ny adihevitra moa zany de ny hoe iza no tena afaka milaza fa tompony vahoaka. Ah, zay tsy nametraka an'izay fanontany izay fantaniko voalohany taminao teo hoe ohatra ny anomboka an'ilay hoe crise post elektoral teregenao crise post elektoral de tsy fanekena tsy fanekena voka-pifidianana nge zany e
ny fiandohany tsy fanakena voka mpifidiana ndreny crise post electoral rehefa tsy manaky voka mpifidiana ianao zany a de mieritreritra ianao zany fa tompon'la vahoaka. Ny antony anisan'ny mahatonga an'io zavatra io a dia ny atao hoe tambatsotra serasera. Eto zany tsika dia hoe rosaloha la mandresy amin'ny fifidianana moa zany antsony hoe tompon'ny vahoaka le perception an'le olona zany za zany miteny aminao fa ndrany résultat rehetra hitantsika hatr'izao a dia mimatanjaka mimatanjaka ny mapara ny HVM matsita tableau mbola afaka hitondrana fanazavana moa iny ny tim ny hena fa am'le tambazotra sietra seraaoko ny dimapolo isanjato zay tsy ny fidy zay tsy nandeha ny fidy tsy fantatsika ny heviny ka izy nge tsy efa tsy majorité silencieuse ny antsona azy fa efa samy hafa zany resaka hoe majorité silencieuse sy olona tsy te hifidy tsy mitovy zany a aloha tsy afangaro mihitsy le terme ny majorité silencieuse a dia olona manana hevitra fa tsy te hamoaka ny heviny. Ny olona tsy tonga amin'ny fidy a dia ny olona izay tsy mieritreritra fa amin'ny alalan'ny fifidianana no ampiovany fiainanany heviny foana izy ny heviny de tsotra ninninna tsy namosaka hevitra fotsiny izy fa manana ny heviny raha nanana ohatrany etreretinao fanla mpanao politika koa la madagasikara ndray matopola rabary dimapolo isanjato fe mandeha mifidy de ozy ianao hoe misyany nany frantsa nge zany nany états-unis ohatra zany daholy anatina madagasikara tsika ko na anatina demokrasia zay olona manapahaizana samy manana fanjikanana hoe demokrasi dia nytinao resana dimapolo isanjato a reo olona izay mihevitra fa niza niza mitonga eo tsy ovan'ny fiainany ka ninina andany andro ifidy izy ary tadio tsara fa ny enany enenany eniena io a tapahavitrihana mandeha mifidy io atraty amin'ny fotoana nanaovana ny municipal fifidianana mera. Ny antony de izao ny vahoaka tsy adala zay angamba ny tena azosikarahana aminy ary ny fihetsiketsehan'ny mpanao politika no mahatonga ny vahoaka leo sotofoka misy incohérence be deibe zany ataon'ny mpanao politika fa ho azavaiko zay fa aloha lofitaiko la analyse tarifa manjary tsy mandeha tsara lay ady hevitritsika rahaizany tompony vahoaka hoe anao izany tompony vahoaka zay mantsy leo crise post électoral le tompony vahoaka ve le olona manana jaime sur facebook sa ilay olona rehefa jerevako mantsy ny jaime amin'ny olona anakiroa matanjaka riny ambon'ny facebook zany zao de any amin'y 600,000 any andrimatoa andrajoel filoampirenena andrajoel ary any amin'y 500,000 any a ny filoampirenena marc ravalomanana teo aloha filoampirenena teo aloha marc ravalomanana reo zany zao nataoko hoe personnalité politika matanjaka indrindra eo niveau amin'ny facebook actif indrindra zany reo reo olo reo nefa raha tambatra zany de 1 million de jaime sur facebook nefa mpifidy eto madagasikara 10 million izany hoe ny fidiran'ny facebook eo anivon'ny sehatra politika dia mampisy ataoko hoe a bie fa tsompijerin'ny olona andraraha pirenena. Inona le fahatsompijerin'ny olona? Tsy hoe rehefa mitabataba sur facebook de zay ny hevitry ny vahoaka raha malaly zany ka kanefa lasa matanjaka lay ady hevitra politika eo anivon'le facebook a de mieritreritra le olona na ny ampitandranomasina sesy tany any izy de eo izy de mitabataba eo zao de ohatrany hoe misy mahita hoe 10,000 5,000 3,000 vue de eo de mazoto eo zany hoe zany a le perception antsika am'le toedra raha politika miova satria lasa ovainy le fahitantsika an'le jaime sy ireo adevitra zany hoe misy zany mpanao politika mety hoe tokony efa angina satria tsy ampy ny tsy resaka hoe angina na tsy angina taitra tapoka amla hoe fa ny interprétation antsika azy mihitsy amin'ny mampanao gazety antsika zany a mila mijery tsara tsika hoe tena izay marina ve le réalité. Ny facebook aloha eto madagasikara raha reny chiffre andresako anareo reny ndray 500,000 ndray 600,000 mitambatra 1 million tsy afaka amireo présente ny électeur izay 10 million ary raha ny atsasany fotsiny azy amin'ny fidy a 5 million ny électeur zany a tonga amin'ny fidy fa inversement proportionnel ny fahazotoan'ny olona miresaka eo amin'ny facebook sy ny fahazotoan'ny olona mandeha mifidy mahavariana koa zany
ary tadio tsara fa ny olona eo amin'ny facebook a dia be dehibe amin'ireo a reo ataontsika hoe olona izay ny ampitany ranomasina izay manana ny heviny izay azo raisina tsara ny heviny izay tena tsy manana afa-tsy ny facebook ny hahafahany maneho hevitra nefahazoserena kosa hoe marokoa no maniry mba tianao politika mba tahititra iresaka politika ndrenatopolarabaryle facebook fa tsy hoe natokana ho anareo lay mpanao politika sy antoko politika tsara le misy an'le facebookandraikitra ny olona mba hahafahan'ny olona nyfanerasera mba hahafahampitondra malala ny zava misy fa tsy afaka ataotsika hoe ny facebook no alasa ametraka ny fifidianana ny tena tianao tenenina zany ve hoe diso la perception le fomba fandraisana ny politika hoy ianao a antianao lazaina ve zany hoe le analyse politika nataonao teo aloha teo mety misy fiovana zao le nresadresahanao ndiko lazaina tatako zao raha anao analyse politika tsika dia mainga avy amin'ny chiffre aloha mainga avy amin'ny chiffre sy ny vokam-pifidianana fanesy aloha zay aloha zany analyse politika raha izah zany nataonareo hoe atsovy a manao analyse politika de manoratra de tsy analyse politika amin'ny facebook no andeho ataoko fa ny analyse politika ny chiffre aloha satria araka nyresako teo a misy olona mety mandray anjara mavidika ny fisy tsy mifidy ety madagasikara satria tsy mipetraka ety madagasikara zany akory tsy midika fa diso ny heviny na tsy azo raisina ny heviny fa eo amin'ny analyse politika zay hoe fifanandrinana eo amin'ny force politika sanao mety midina ambany fe ny ady hevitra ohatra ka sany am'le midina ambany fa ohatrany hoe atiakavanana ny resaka mandeha de tsika varinany am' resaka sare tokony atoraka ny tokony hoe zany ny politika eto madagasikara tsy any am'izay loatra zaka hoe raha anao analizy tsika ny chiffre aloha ampitenenina avy eo tsika afaka manao contestation tianao tenenina le tamin'ny fokapifidianana aloha zany e avy eo tsika afaka manao contestation an'le chiffre hoe zao zay fa izao aloha io aloha mibazina ingana tsy afaka anao analizy tsika ka tsy manana bazy angana ka eo nge le chiffre ndra matopolarabaly fa nadihevitra am'izao hoe de adihevitra zany averiko zany zao ny situation de force politika eto madagasikara zany heritaona lasa sy am'izao fotoana zao de ny tsimbadika tateraka profony zany tami'y raika amin'roapolo avril valo ambi folo sy roa arivo a dia mifampitatana ny depute mapara sy ny depute tim nitondra nyvoaka nidina teny an-dalambe nidina teny ami'treizime andriamantoa mark ravalomanana nidina teny ami'treizime andriamantoa andrajoel tamin'izany fotoana ataoko hoe andriamantoro zareo fa heritaona teorina mifanohatra indray izy ny ndrasona ny tim ny asa miaraka amin'ny HVM efa tao anelanelan'izay la efa nambaranao teo gouvernementa iraisana avril za zany misoteninyle amin'nylazaylaoe ahoana ny rapport de force atsika zany hoe tima sy ny HVM ndray zany zao a ny lasa miaraka mahasamihafa ny tima sy ny HVM de zao ny tima manana olombofidy be dia be raha ohatra ny hoe jerevana parapport sa ny HVM tsy manana olombofidy afa-tsy eo amin'ny sena izay fa ho tapitra ny mandahany ny HVM zany zao a de lasa ataontsika hoe koki vida tanteraka mihitsy satria sady tsy manana olombofidy ny olombofidy eo amin'ny toerany efa ho tapitra mandah ary raha ohatra ara ny orenouvelena reo mandah reo a de za de afaka miteny a eto hoe raha ny isan'ny be ny tanàna sy ny mpanolotsaina eo anivo ny madagasikara am'izao fotoana zao am'ireo mairi zany a de tsy anana afa-tsy sénatera ray solonga mba ny HVM raha mba homeny ny tim seza amina sénatera hoe alao atao listena sénatera tim HVM zanytiako resana zany tsimbadika ray manontolo zany a ny rapport de force tsy mitsimbadika zany angamba ndrarabary fa de andraso am'izay mba mbola hofitaiko le zay le am'teny fantsay hoe éternel recommencement de andraso am'izay eo amin'izay zany nahitantsika hoe nytima zany lasa miaraka amin'ny HVM izay niady tamin'ny HVM taloha ny mapara zany a lasa mitondra irery fa rehefa diniana raha emitra any amin'ny enitaona lasy tsika de ho hitatsika fa ny HVM zany ange atoko politika tsy nisy raha tsy nisy an'ny mapara nametraka ny filoha ierajonary mampianina teo tamin'ny telo ambin'ny folo sy roa arivo rehefa tsy navelany latsaka madamy lalao rahavalomanana
andriamatoa Andrajoel sy andriamatoa Didier Ratsiraka dia nitady candidat de substitution izy en la personne ny andriamatoa Erajoanarimampianina. Nareo nga manahita an'izany ny sary rehetra, ary ny HVM dia toko politika ny foronina heritaona volana vitsivitsy tao aloha ny fandresen'ny Erajoanarimampianina. Erajoanarimampianina zany a dia candidat de substitution, zany hoe candidatna solo. Hoe tsy maintsy manana candidat kosa tsika satria tadidiko tsara tamin'ireny fotoana ireny a Edgar Azafindrazaba ny candidatny TGV tamin'izany fotoana izany fa tsy nikenin'ny olona maro tao anatin'ny mapara. Iny moa aferan-jareo iny na tsy nanekeny azy. Dia nanangana aniaraka isika Camille Vital. Dia avy eo a rehefa nijerevana ilay izy a tsy nianga zany lay candidature ny andriamatoa Edgar Azafindrava. Dia nitady solution aingana zany, aingana dia aingana hoe aloha milatsaka ny filoha Andrajoelina. Dia avy eo tsy nakeny communauté international dia lasa nipotra tapaka zany a Erajoanarimampianina. Ny tentative hoe anao politika ny HVM zany a dia dimy taona ty aoriana io io ny vokany. Dia inona zany tena tianao ambara moa zany? Tiako ambara dia farak'izay tsotra hoe rehefa manao analizy politika tsika aoka tsy hoentin'ny fona fa hoentin'ny zavatra misy hiditra amin'ilay adihevitra ngeza be mantsika rehefa avy eo hitako hoentin'ny fantaninao hoe dia ahoana zany natao amin'ny fanambarany zato zero jiako hoe sao dia nysao misy dihitra amin'izay andriamatoa Paul Rabary hoe ilay adihevitra zao zany zao aloha nahoana nahoana ny tantarapetraka ao moa tantara ny firenena zany hoe tsy azoko sio ny zao avy ny tantaranyreto amin'ny toko politika resahnao betabe ny HVM moa nataonao mamay satria hoe valo isanjato ny azony filoha teo aloha izy koa avy any amin'ny TGV ihany ny poirany a mety misy dikany tianao ambara ary ny candidat rehetra eo nivon'ny maire sy ny député a any mapara dia tsy hoe niala HVM de tena madika ny HVM mivadika mapara fa tany mapara ohatra n'izao ny candidat Giscard zao merany manakara lasa député amin'izao fotoana zao dia reny zany zao a lasa miverina mapara. Ny candidat ohatra ny hoe iria Ambohimangakely ohatra n'izao a dia candidat HVM mamera de lasa mapara. De ny tiako resahana zany hoe le olona zany a miverina amin'ny normal zany fa nisy ohatrany hoe entre parenthèse zany tamin'iny fotoana iny a lay HVM ary profony zay a tsy nanana candidat mihitsy izy zany a après tiako resahana koa dia lasa sur analizy politika fotsiny aloha zany nataontsikaaloaohany am'la solutionzay mantsy mahatonga an'le vahoaka rehefa avy eo zay mahatonga an'le vahoaka raha avy eo hoe tsy mampolo isanjato isany mandeha mifidy satria zao jerôma ihany nrandri de nrandri ihany ny jerôma de le vahoaka zany a atao anatina kilalao politika fotsiny atao fitaovana fotsinyfa izay mpanao politika rehefa te hina hiavana de hiavana de rehefa tsy te rehefa te hiady eo amitrisehatra ho vahoaka de miady fa ny tena marina zany a dia ny mpanao politika zany a heritaona fotsiny heritaona zay nyresahako zay a dia nivadika ambony ambany ny resaka hoe le mpanohatra teo aloha nysara anakiroa ny ray mpitondra ny ray mpanohatra ary lay mpitondra sy mpanohatra lasa nitambatra de rasa mbo aritsika ny politika eto Madagasikara de ohatran'izay foana na dia impolo taona manaraka ho avy a renao raha moa teto ny teny afaka telopolo taona tsika vao mety hoe androso satria zay vao mety ilamina ny politika. Andriamatoa Paul Rabary tena enjakenjany ilay fanambaran'ny Florence Feny a any aminy hoe misy karapanondro ray tapitrisa mitovy ny laharana karapanondro ao anatin'ny lisy mpifitianana de izany zany io mampisahotaka eo io a mpanohitra lay lany nambaranao teo fa hoe lasa miaraka alliance contre nature dia milaza hoe tokony alina ny mpitondra satria tsy légitime tsy legal ny fipetrahany filoham-pirenena sy ny olom-boafidy rehetra ankehitriny de miangeo indray zany lay somary safiritaka
Andriamatompo Larabary. Aitsika kely ny teninao, tsy filohan'ny senina ny teneny iny fa filoha lefitry ny seni. Eny tompoko. Filoha lefitry ny seni moa zany a, nanao fanambarana zay ohatrany hoe zaho manokana aloha dia tonga saina hoe inona ary ny tiany le rangaty io resahana. Ny antony mantsy a dia raha ohatra an'izy ka nahatsapa fa ny zavatra tsy nety nataony seni a dia tokony namerapelana izy, satria izy mbola ao anatin'ilay andrim-panjakana de nivoaka izy de ohatrany hoe nanosopotaka ny zavatra nykarakarainy, zany hoe ny fifidianana zany. Ny fanontaniana faharoa mipetraka amiko hoe fa inona ary de ataon'la rangahtya heritaona ty oriana izy, raha misy eritreritra fanatsarana de tokony tamin'ireny fifidianana filohan'ny repoblika ireny izy nijoro hoe tsy misy ara tsy mety ty. Ohatrany efa nisy teny foana nataon'ny seni a, ny zavatra be diaibe nambarany seni fa araky nyresahako, araky nyresahako moa satria zany reny tamin'ireny parti prenantany misy fahatsoana misy de hoy zaho hoe a ny zavatra ataontsika eto ambonin'ny tany aloha tsy tonga lafatra, ary io foana nyteneniko na tamin'ny fonotsika mpanao famakafakana de hitondra zany zao miteny hoe io foana nyresahana hoe a tokony zany tsika manao an'ilay atao hoe évaluation. Raha ti atao lalindalina koa ilay izy de ataontsika hoe a audity. Ny audity zany a auditina processus électoral, audity organisationnel, audity technique, roa zany tsy maintsy atao a momba ny fifidianana na momba ny seni. Afaka atao zany a, zany tsy resaka politika, tsy resaka fakahalana andrakotona rahabe, fa afaka atao zany amin'ny fo madio, amin'ny eritreritra milamina ary etsetana ny fifidianana manaraka. Zay zany a raha metraka amin'izay tsika de hoe zay ny tokony jerevana. Fa le fanambarana eritaona teoriana dia hoe a hoe eritaona teoriana ve zany tsika vao tonga saina fa misy tsy nety teo, ary ny faharoa atraiza ny fitrikan'iny zavatra tsy nety iny a, de eto aloha zany de tsy manana valiny tsika fa ozy izy mony seni hoe tsy misy fiatraikany, tsy misy fiatraikany fa faharoa amin'ny fifidianana zay fafaharoa dia nanapa-kevitra le filohan'ny senia angataka ny fanalana ny filoha lefitry ny seni tadio nefa fa le rangahiny ny fidiny ny solotena ny assemblée national filoha lefitra le rangazana en tant que olombelona fa noho ny tonga atao amin'ny seni izy voanazo an'la toerana filoha lefitra ka amin'le kota e amin'le kota ny assemblée national zava solotena amin'ny seni ny tiako resahana zany a tina moa zany tena tianao hoe tenenina ny tiako resahana zany, ny tiako resahana zany voalohany indrindra isany anteny mera zany mety tokony hoe zavatra mietsiketsika tiako resahana zany voalohany indrindra, tiako resahana zany voalohany indrindra de ny hoe eo ny fanambaran'ilay rangahy iny naka fanapa-kevitra ny filohan'ny seni miandry ny fanapa-kevitra ny asese zany tsika amin'kany manokana zay, fa amin'katsika firenena de hoe inona zany a no tokony anatsarana ny fikarakarana ny fifidianana ho avy. Tiako resahana faharoa de nanao fanambarana satria dinao fitenena nanao fanambarana am'izay zany reo olona mifitena hoy aho hoe vo tao anatin'la fifidianana mifitena moana moa fa izy la candidat satria izy mifitena hoe zay vo ka collectif de candidat, collectif de candidat zany moa rehefa inona manana légitimité ny hoe collectif de candidat firy moa zay la candidat ny latsaka reny afaka maneho ny heviny izy afaka eny afaka maneho ny heviny afaka maneho ny heviny izy hoay zay candidat ny latsaka tamin'ny fifidianany fanehokevitra zany hitanao ihany zany miteny miteny hoe fanehokevitra le izy tamin'iny araha moa efa be tantara be ny sasany ary manao fanambarana sasany aty ka ianao ihany zany zay ngeny zahko anao teo hoe inona zany ny valeur ny ianao zao tamin'irenyna somary naivavy ianao hoe any anay senisy asesian fefa reo ny ravim-panjakana reo no ekeko zy anao satria rafitraka zah ve tsy araky rafitra zany fa zay ngy le fantaniko aminao hoe nihitra foana ianao de izy zany maneho heviny fotsiny, maneho ny heviny ao en tant que candidat izy fa tsy afaka mi-représente an'la candidat manana heviny mitovy amin'ny hevitra zany zao ny hevitra resahany fa zah tsy manao fanambarana zany hoe toerinao zany le hoe tsy resaka fanoerana hoe tsy mety loatra zany lay nyran'la collectif mety izy miteny fa tsy mi-représente any mety izy miteny amin'ny maha collectif azy fa tsy afaka mi-représente présenté zany hoe misy limite hoe tsy avy moa afaka aka skotra de hitazona skotra ny vavan'izy mianakavy fa micollectif izy fa tsy afaka miteny amin'ny anaran'ny candidat rehetra satria tsisy fifidianan'ny ambin'ny candidat zay resy hoe anareo no misolo tena anay fa izy zany de misoratena amin'ny maha collectif azy, fa misy koa zany collectif afaka
raha tianao ny kolektif hafa, afaka tsy manao ko ny kolektif hafa. Ianao zao ahoana? Nanomboka tamin'ireny international ny taratasy adrasy mitirana tsara rey tena tora miao farany ohatra ny misy zazakely voakapoka zany a tsy nahazo bobo de ta teorina zany hoe raikitra le baolina de resy zany le zazakely de tsy nahazo bombo de ateorina eritona teorina de lasa mandala amin'ny communauté international tena zay le mahatonga an'le vahoaka tenao tenena hoe tamin'ny eritona zany nanaiky nanaiky be daholonytiako resana de zao tsy afaka ninoninona ho hevitritsika de averiko le fe ny resako tery aloha misy antony namerenako an'iny fe ny zavatra efa vita tsy afaka hiverenany intsony satria tsika efa taona roapolo sy roa arivo androany zany hoe ninoninona zany teo de hoe ranoraraka resaka hoe ninoninona na ranoraraka aloha fa hoe efa vita aloha zay zany zay zavatra zay efa nyrahanareo nanaiky tsy fantatro io zany sy nanaiky hoe andehanao fifidianana tsy fantatro io zany sy nanaiky fa izay mantsy le incohérence tiako resahana aminao ary tiako azavaina aminao hoe misy incohérence be deaibe fa tapatapahanao moa le hevitry de manjary lasa verina le pienareo efa hoay zany tiatavy le rangaty resahana ny tiako resahana zany voalohany fe réel efa reo namoaka fanambarana andrimatoa vice président ansenia zay nametrahako fantaniana hoe fa maninina izy nanao manamokaka an'iny fanambarana iny nanao réaction analyse nyena ataontsika eto hoe tsy fanehokevitra mihitsy ataoko eto fa analyse nanao réaction am'izay zany a andrimatoa président ansenia hoe miala ianao mangataka tamin'ny hcc jiako hoe miandro ny valiny hcc zany tsika zao etsy an-daniny ray a nitsangana ndray zany ny collectif de jerevo nisan'le sonia manao sini ao de jerevo a firy ny collecti membre ny collectif tam'izany zany fa tsy membre ny collectif tam'izany a raha iza manokana de firy membre ny collectif tam'izany a de firy manao sini ao de teboka fa afa apitrako zany hoe de ary nyresahako teo ndray zany hoe reo collectif reo de afaka maneo ny heviny demokrasia eto madagasikara tsisy afaka milaza azy hoe tsy mahazo maneo ny heviny afaka manao ny desideratahany aloha mihitsy izy iteny zay tiano resana fa tsy afakafefeny izy nazy lofo za manao analizy ny hevitro av eo a rehefa vitako tao ny analizy afaka miteny ny hevitro fa analizy zany ataontsika aloha reo collectif reo zany mitondra eo anivon'ny communauté international zavaboa avao zany teneninao zany zao vo eniko hoe naterina taratasy reo zany mana ny heviny de naterina tany am'zany le izy collectif communauté international zany zao a no lasa ataontsika hoe olondehibe izay a ieritreretiny fandamina le raharaha de hoy iah mantsy anareo hoe sady mpikarakara fifidianana izy zany no andaminany satria nandoa vola to anta le pasena de hoy iah mantsy anareo tsy afaka iverenana aloha ny fe satria zao zao le incohérence andresahako am'izay andao ara raisintsika hoe ho raisina analyse nataotsika de rehefa manao analyse mantsy de manao atao hoe politique fiction raisina zany a fa atao ohatra ny tsy nisy ny fifidianana tamin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo de ahoana moa zany raiso akipio ray minitra fotsiny amin'ny masotsika mpieno tsy nisy zany mifidianana valo amby folo sy roa arivo iny dikan'izay ve zany a hiverina amin'ny gouvernementa teo aloha dikan'izay ve zany a miala daholo ny maire sy ny depute rehetra lany teo dikan'izay ve zany a ho averina ny caution en candidat rehetra minomboka amin'ny présidentiel député maire aka raha merina moa fanjakana moa arabasoa arabasara sa sady efa tsy lany zasa merina ny filoampirenena efa nambarany tany clair zanyzay zaho a tsy tenyofisialnyanao zany a miresaka amiko anao analyzy a de ampidirinao ny hevitry ny olona za tsy mivaky lohany zay hevitry ny olona rehefa analyzy no entiko fa analyzy fele izy araky ny resako taminao hoe ny collectif de député ny collectif any candidat de milaza hoe avereny io tsako za tsy anny any oizylégitimité osy sursade milaza izy fa collectif e candidat de apetrako aminao fa izy aloha za aloha tsy mahatsapatena ovareo présenté ao anatiny io nefa maty candidat anay a nanao nge le hevitry le olona na izanao ampidirinaenydetoizy fa nitenyko hoe analyse nataontsika hoe raha jany raha eritretina tsy misy zany satria raha zany hoe foany daholo de ataoko raha hoe andao arekeny zay inona kosa lmoranga tsy nety kosa moa zany le izy nisavatra tsy nety tao zao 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 andao ary foanana de mieritreritra ve anao fa afaka hiverina ny valo ambe folo soroa arivo tsika ianao mamalasika anao manao analisy mieritreritra ve nareo mpieno fa de hoe ho averina zany satria raha vana aloha zany ny assemblée nationale zay fa misy satria o lisy mpifidianina io nanaovana ny assemblée nationale
ny fifidianana depute ho ravana ve zany ny élection na maire de ahoana zany ny volalan'ny olona rehetra tamin'izany averina ve zany ny conscient zany hoe le izany a hitako hoe fanambarana ohatra ny fanambarana rehetra fa rehefa hoe ho raisina hoe andao ary ifanarahana fa izay le izy a de miteraka problema za tsy mihino fa reo depute timmareo a de mieritreritra fa tsy lahana izy tamin'ny fomba ara-dalàna ka mety hoe metra-pelana izy na ohatrany ah raha ohatra indray metra-pelana izy de arapasoa arapatsara satria izay vao miteraka le hoe krizy za tsy mihino fa ny maire sy ny conseil municipal rehetra zay lany teo satria lany tamin'ny fomba tamin'ny lisim-pifidianana hafahafa ny lasany vice-présidence iny dia tsy nama tsy miexiste de ho afaka hotsoahana salamizao na metra-pelana salamizao de ahoana zany ny efforn'reny olona rehrehetra eny ahoana zany ny volalany ahoana zany ny caution apetraky le olona de ina zany tena tianao hoe ny tiako resahna zareo ohatra sy de manaitra zany zany tianao resana teo ny tiako resahna de hoe fanambarana politika le izy raisina amin'n'izay fanambarana politika izay a fa rehefa idiranao anatina pratika hoe ahoana tokoa moa zany ny fitritana hoe fanana daolo zany ny fifidianana de iza zany no hitondra eto madagasikara gouvernement salamiona le gouvernement tatari amin'ny valo ambe folo sy roa arivo taorinano raiky amroapolo avrilina zany no andeha oantsoana sa ve averina mihitsy ny floaer rajonaly mampianana hitondra satria mbola tsy mandeha ny fifidianana afaka embolana zay zany fantanina mpetra satria le vahoaka kosa aloha zany rehefa mainao n'izany fanambarana izany na izaha mijery a dia hoe de ahoana tokoa moa zany ahoana zany ny faisabilité an'izay satria tsy maintsy misy mitantana amin'ny fifidianana ny firy alohan'ny fifidianana ny firenena kosa aloha tsy maintsy misy mitantana e fifidianana nge seni mitantana azy zay olo anaty seni ao hita fa le firy iza zany mitantana ny firenena raha ohatra ka ianao dia mangataka hoe very foany le fifidianana teo fatsy tenena zareo tsy azo foanana ny fifidianana todezay le izy tsy afaka mitenena zany hoe tsy azo foanana ny fifidianana fa rehefa miproposer rahafa mitondra hevitra eo ambony latabatra de valio daholo zany fanontaniny zany fa zay le miteraka le crise poste électoral satria lasa misy vide institutionnel eto madagasikara raha izay lojika izay ny tiako resahana faharoa de izao fanontaniana ma napetraka hoe inona na tonga an'lay rangahiny ny teny izy moa zany andrasantsika rehefa tsy eo tsony izy angamba ny afaka invitena eto indray hoe mba azava hoe inona ny tena marina so de mba marina tokoa la izy so de afaka mitondra pirofo izy so misy zatra be deibe afaka amboarina tsara zany fa ny faharoa dia raha raisina zany le lojika teo a dia tena miendanja mimiendanja mimiendanja zany reo toko politika rehefa ivela amin'ny facebook ka manararoatra ho iaho a ny zavatra rehetra mba ahitan'ny olona azy hoe mbola eto zay averiko tsara ianao zany sady tsy manana mpifidy ianao a ianao zany sady vitsikely ny mpifidy ianao a de ny existence politika anao zany a raha mbola hiandry fifidianana heritaona fotsiny zay a heritaona raha nahandry fifidianana amin'ny telo amroapolo soro arivo zany a de mino maromarina fa tena namany tsy hita tablo ny taona koa moa mandroso tsisy taomana miemotra zany afa ny hoe iverena amy valo folo soriv fa ny taona mandroso dia ny fahitako azy zany a matahotra torakovitra zany reto force politika reto rehefa mijery le chiffre ny resahako teo satria voahery taona zay ao anatin'izay zany a dia tsy maintsy mietsiketsika tsy maintsy mietsiketsika ny toko politika zay mbola mieritreritra hitondra amy fomba rehetra hoe azadininareo vahoaka zay fa mbola eto ary tsy maintsy milaza ny heviny amin'izay tia ny ilazan'ilay heviny na eo masin'ny communauté international koa fa tsy azo oditsitsaohatra lasa spectacle ndray zany le ataonzareo tsy hoe lasa ohatrany hoe acte de présence satria vela facebook izy anao zero raha mandehany amin'ny terrain zany izy kosa aloha hitanareo tsara renye za kosa aloha tsy afaka hiteny hoe raha ny résultat farany teo aloha voalohany indrindra ny ena be amin'ny mpifidy dikan'izay zany a le offre politika ambony latabatra mihitsy tsy miinteresse an'ny olona tsony zay ny voalohany ary ny faharoa le olona ny fidy anazy tamin'ny farany tsy tonga ny fidy kory matahotra zany le olona hoe zay a tsy mahay afa-tsy ity politika ity zay a raha vao tsy ao anaty fitondrana de ho very finanana zay a tena de tsy maintsy zany manetsiketsika n'lay atao hoe hazo mba mety isy paisoka de anjera nge mbany ambany any satria rehefa diniana ny hevitra zareo de tsotra asivo teteza mita vaovao
zay nge ny valany reny resahako teo fa apetrako aloha le fantaniana de za ihany mamalaza satria efa haiko loatra mpanao politika malagasy ny hevitry zareo de tsotra hoe atsy ny aty fifidiananya donc a andaotsika anao convention sy ty la 31 octobre dia andao anao tetezamita vaovao miara-mitondra dia andaotsika anao fifidianana vaovao a de hoy zako hoe so de mba ho 500 ny mpifidy vao tonga saininareo matoa le vahoaka zany a tsy mifidy de misy antony tena tsy mifanaraka amin'ny zavatra etretiny mihitsy a ny zavatra fihetsiketsy any mpanao politika ety Madagasikara mpampianatra sosiôlôjia politika amresaka aminareo ary mifanerasena amin'ny olona mamantazana andevitra zany de hoe io ange de tsotra e tena efa tsy miaina ny zavatra iainanay tsony ireo mpanao politika ireo ny zavatra tokony ho adihevitra zavatra mikasika ny fiainany vahoaka fa tsy zavatra mitokony adihevitra de hoe izany tokony hitondra eo ka na oinona na oinona na oinona na oinona na adihevitra hoe izany tokony hitondra eo de tsy maintsy andalo fifidianana na oinona na oinona na oinona adihevitra eo de fifidianana de tsy maintsy ho karakarain'ny seni ary na oinona na oinona na oinona na oinona de ny seni a de mainga avy amin'ny fanomanana zay tsy maintsy ohatra atsika na lisy mpifidianana io na inona io na inona io dikan'izay zany de tsotra tapitra amin'ny fotoanatsika indray matopolalabary tapitra zady dikan'izay zany a de tsotra hoe samy hafa zany ny zavatra iaina ny mpanao politika sy iainany vahoaka ny ainany vahoaka de resaka hoe rano jiro lalana famoahana vokatra fampianarana fahasalamana amboteillage zany a resaka tontolo iainana zany zavatra iainany vahoaka ny zavatra resany mpanao politika seza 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 zay meo seza tao verina fifidianana ndao tao fiaraha-mitantana ndao sina transition zany hoe fainao koa mpanao politika andray matompo larabary de nao zany tsy manana anao zany tokony mijery fitaratra zangevamijeryfitaratratakany olona rehetra ihany ko eno tsara latsaka filohan'ny repoblika raha zah manokana ny tenenao latsaka filohan'ny repoblika tsy lany a mipetraka manana ny asako manokana eny mpampianarany mony ambaratonga mpampianatra de tsy ho za mihitsy no hitanareo iteny hoe zao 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 mitondra ny olona de aloha izy itondra sady tsy manana sady tsy manohatra ny mpitondra any tsy manohana mpitondra avelako izy itondra mandat amy 2023 tapitra de eo ndraytsika miresaka hoe ataony évaluation fa akehitriny zany a lasa zavatra azoko lazaina hoe eo anivin'ny seni misy asa tokony ataon'ny seni ary tokony ho transparent izy am'izay asa zay tsy fahotana kandidange raha ohatra ka tsy mety ny fikarakarana ataon'ny seni e izahay ho zay telo amy telopolo zany seni ny tompony andraikitra am'izany de ny seni ny tokony horavana raha mila horavana de ny seni ny tokony amboarina ny fomba fiasany fa tsy zay kandida telo amy telopolo indray ny fanjevo satria tsy mety nataon'ny asan'ny seni ia tapitra ny fotoanatsika indray matompoly arabary amin'ny manaraka indray a manoian'ny dinidinika momba ny raranpirenena mbola misy tokony horesantsika amin'ny manaraka ny resaka fandrarana ohatra ny fanabeazana etsetrasetra misaotranao nytondra n'izay dinidinika ny rahana namaky famakina ny raranpirenena androan'izay misaotranao andray matompoly arabary mankasitraka makatelona dia mety misy fotoana lavalava koa fanatsika amiresaka lalindalina mombanyizay sy ny momba ny perspektiva ny politika eto Madagasikara fa dia misaotra ny anao misaotra ihany koa ny radio antsiva nanasa isaorantsika tahiry raha milinjatovo tetsy amin'ny lafiny ara-teknika tamin'nyity androanytya sedra raha zafa mandimby a teo amin'ny fandrindrana ankapeny mankasitraka mankatelona tomboky lasy tomboky vavy 97.6 FM, la radio événement.